Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma dimy mey 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy enina mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, Anorana, ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana amin'ny manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 2,7 metatra ny faran'ny fe-potoana. Isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa. Andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Iray atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny maraina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,3 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Mahajanga. Hitsoka avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.